Foana io ary izy io, izy ny vahoaka, le président Manase Simao asika tsaratra asika miangana azy asika vononina izy vavy tonga ato a azagalina tanana azagalina tanasika tsara vahoaka malagasy atsika apetrao izy Tonga ny fotoana zay nandrasantsika isaoran'Andriamanitra Zanahary, tompon'ny fiainana, tompon'ny hoavy sy ny fikasantsika tanteraka izao fotoana izao. Atsangano tanan'ilay mahatsapa fa sitraka amin'Andriamanitra izao fotoana izao. Atsangano tanana ho antsika vahoaka Ambatondrazaka izay mahatsapa tena fa mba nahita fahasoavana amin'ny 2024 miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Atsangano tanana. Numéro firy? Numéro firy? Heveriko nareo lehibe Ambatondrazaka, sady nareo mahafinaritra sady tsara tarehy daholo koa ny sipa. Ny bandy rehetra ohatran'ny bogosy a. Atsangano tanana izay mahatsapa tena mba tsara tarehy ihany e. Tsara sa tsy tsara e? Merci. Eto izany tsika mianakavy efa avy tany Antanambe, efa avy tany Amparafaravola, eto Ambatondrazaka manao somary farany doboka ary midoboka tena midoboka androany ka vonona sa tsy vonona tsika? Ny mpanakanto koa maro dia maro sady mahafinaritra. Sady tena mahafinaritra dia mahafinaritra. Asa tsy eo. Milay sa tsy milay? Numéro firy le président-tsika? Numéro firy? Aleo mba omena seza kely ny vehivavy aloha miaraka amin'i Jerry Marcos sy président. Ny vehivavy dia omena voninahitra foana amin'ity fiainantsika ity. Fa sao nareo le mitazona drapeau atsangana ambony, fa ianareo le mitazona banderole aleo ampidinina kely azafady mba mahita le namantsika ao afara ao. Ahorona le banderole azafady tompoko. Ok sa tsy ok? Zay ho areveko ny vahoakan'Ambato. Za rehefa avy aty dia mahazoazo aina ohatran'ny mahazo vitamine mihitsy. Milay sa tsy milay e? Nareo lo, nareo lo adala milay be. Ao sa tsy ao? Zao ary efa. Efa ela tsika niandry an'i Président ka noho izany. Alefaso kely le micro misy fil azafady a. Dia filaire. Ah, yes. Ah. Attention. Ampidina kely le retour a. Eto amin'ny estrade a. Présence, présence. Dia miandry ampiakarina kely. Ohatran'ity iray ity izao a. Ambony tsara ny chef. S A. Sisy médium aigu kely a. Ya. Maheno tsara ve? Maheno tsara ve? Maheno tsara ve? Ohatran'ny mbola tsy ampy zany. Zay. A S. Somary atodika kely aty le bafoka ny technicien. Azafady a. Todika mankaty centre tsara. 1 2 S. Ato. Ao a. S. Test. Zay. Zao zany anaovantsika azy. Ary isika eto Monsieur le Président, vonona tsara ve tsika handray anazy? Tena vonona ve? Aza manaiky resin'ny distrika hafa mihitsy an! Ok sa tsy ok? Zany Ambato zany raha ny fahalalako azy an, Ambato tena tsy manaiky gisitra mihitsy. Aza mino tana tsy manaiky gisitra! Atolotra anareo ny zazana. Zao ary, alohan'ny hidiran'ny président eto an, be dia be nareo teo ohatran'ny nitsiritsirika sady falifaly ravoravo an, naheno hoe vadin'Andriamatoa Filoha ohatran'izay. Tianareo ho hita ve? Tianareo ho hita akaikikaiky ve? Atsangano tana izay te hahita ny vadin'ny Filoha. Pare sa tsy pare? Zao ary an, arosontsika eto aloha izy fa zao mila manisa telo tsika. Rehefa za miteny hoe alefa, atsanganareo ny tananareo an. Isa. Rehefa miteny indray za hoe alefa, atsanganareo ny tananareo roa. Miteny indray za hoe alefa, atsanganareo ny tananao manao hoe telo sady horakoraka tsy tapitra raha tsy tonga eto izy. Ok sa tsy ok? Ao ary. Pare sa tsy pare? Miara-manangan-tany tsika. Alefa! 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 Horakoraka ho an'ny Vadin'Andriamatoa Filoha Iniarizy Asitrikikahima! Iza sy iza? Iza sy izy? Misaotra ny Ramatoa Mialy Rajoelina izy no akaiky ary manohana hatrany hatrany miaraka amintsika vahoaka anio lehilahy mavitrika mahavita azy io. Ok sa tsy ok? Zao ara tsika ampandroso an'ilay lehilahy mavitrika mahavita azy tanora hiringiriny amin'ireo filoha maro manerana an'i Afrika, izy ny antsika, reharehantsika, iara-misantsika ry vahoakan'Ambatondrazaka, vonona ve nareo e? Vonona ve tsika e? Lasa ry tsika, miara-manangan-tanana tsy mihatsara velatsihy, atao ambony tsara, rantsan-tanana telo a! Alefa! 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 Horakoraka ho an'ny Président! Rajoelina! Rajoelina! Asiana ovaovaka! Ovaovan-tanana! Ovaovan-tanana! Sady vita teny hoe Président! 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 Atsangano izay ny tanana! Ianareo firy? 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 Ambatondrazaka, tia ny Président Andry Rajoelina. Ry vahoakan'Ambatondrazaka tia fandrosoana. Ry vahoakan'Ambatondrazaka tsy miova loko. Ry vahoakan'Ambatondrazaka tena tia. Zao an, zao. Hitsidika an'i Madagasikara avy any avaratra, atsimo atsinanana iray manontolo, avy any atsinanana, avy any andrefana. Fa zao. Efa imbetsaka aho teto Ambatondrazaka. Azy mamangivangy ny tsy havana. Tao anatin'izay mandat-ko izay, tena Ambatondrazaka no anisan'ny distrikta nitsidihako be indrindra. Fa zao, fa zao, androany aho, rehefa nanao propagande manerana an'i Madagasikara, Dia porofon'i Ambatondrazaka androany fa Ambatondrazaka mbola tsy vita. Noporofon'i Ambatondrazaka fa Ambatondrazaka dia anisan'ny tena tia ary tena tia an'i Président Andry Rajoelina Tompon'andraikitra. Ekena sa tsy ekena? Nitokana an'ity star ity ianareo taminareo teto fa androany. Tena mbola tsisy fitiavana otran'izao an! Fa tonga daholo an! Ny Ambatondrazaka iray manontolo an! Manotrona ny Andry Rajoelina Ambatondrazaka. Ny vahoakan'Ambatondrazaka mahay mamaly fitia, marina sa tsy marina? Ny vahoakan'Ambatondrazaka rehefa tia dia tena tia, marina sa tsy marina? Ary nareo koa tena atao-poko. Tena tiako anareo aho ary zay ny ataony aho ampandrosoako anareo ampandrosoako any Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Zao ny zava-misy, zao ny zava-misy. Be dia be ny filoham-pirenena nifandimby nitantana an'ity Madagasikara ity, marina va tsy marina? Fa anankiray ihany no tena sahy. Nanao velirano tamin'ny vahoakan'Ambatondrazaka dia Rajoelina Tompokolahy Tompokolahy. Marina sa tsy marina? Tany nanao fampielezan-kevitra tamin'ny 2018, ianareo teto irery ihany no nanaovako velirano tena izy. Velirano tena velirano satria nijaly ianareo. Anisan'ny tena hoe tany mamoka sy tia Ambatondrazaka loatra Mangoky ty. Anisan'ny tena hoe olona tia fivoarana ny vahoakan'Ambatondrazaka marina sa tsy marina? Be dia be ny nampanantenanareo hoe hanamboatra an'izany RN 44 izany. Lalana tao anatin'ny fotaka, lalana nampijaly anareo. Ankehitriny Nataontsika lalana misosa, lalana mampandroso ary lalana mampiavaka ny Ambatondrazaka eran'ny ao an-tanana ataontsika tovovavy. Marina sa tsy marina? Ekena sa tsy ekena? Raha lalana lazaina hoe nampamenatra anareo taloha, aiza nareo mipetraka? Any Ambato. Fa ahoana ny any Ambato? Ah, vovoka ny makany aminay, fotaka ny makany aminay. Zao nareo rehefa miteny hoe zay manana ny président, vita ny RN 44, reharehanay avy any Ambatondrazaka zay tompoko. Ekena sa tsy ekena? Zao nareo raha misy manontany hoe avy aiza nareo sy nareo, avy any Ambato e. Avy any Ambato zay, avy any Ambatondrazaka satria vitana ny lalana, bye bye fotaka. Bye bye Gota, mandroso Ambatondrazaka tompoko. Ekena sa tsy ekena? Tsy ny lalana RN 44 ihany namboarintsika fa rehefa mankaty tonga taty efa taona lasa izay, mandeha makeny amin'ny aéroport, iny lalana aérodrome iny tena manao ambony ambany. Dia hoy izy za hoe tsy mendrika an'izao lalana izao. Tsy ny RN 44 ihany no ataontsika fa vitantsika ihany koa ary nandeha teo aho hoy izy za tamin'ny chérie-ako hoe hitanao chérie ty lalana ty namboarintsika. Dia hoy izy za hoe jereo kely anie ny lalana ma chérie e, mahafatifaty ohatran'ireny ihany hoy ny lalana. Dia hoy izy le chérie-ako hoe tena miasa ianao chérie. Dia hoy izy za hoe normal be hoa zany. Fa ahoana ozy izy? Satria tiako avoaka an'Ambatondrazaka ary ampandrosoako Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Io fitiavana io tsy afaka hihatsaram-belatsihy marina sa tsy marina? Vao mijoro eo fotsiny ny olona na ny kandida dia hitanao hoe tena tia anao sa tsy tia anao marina sa tsy marina? Jereo kely eny amin'ny masoko dia teneno hoe tiako Ambatondrazaka sa tsy tiako e, jereo izy. Tiako sa tsy tiako? Zaho an, za filoham-pirenena ao ty mba tazomiko kely CRM. Ao toko tazomiko kely aloha fa zay. Io izy raha tsisy anazy tsy matanjaka ohatr'izao. Dia zao. Zao no teneniko anareo a, za filoham-pirenena tsy mba manavakavaka na ara-pinoana io na ara-piaviana, tsy manavakavaka fa na protestant na katolika na musulman na Jesosy mamonjy a, tiako daholo ianareo. Na avy any atsimo na avy any avaratra na avy any andrefana na avy any atsinanana fa indrindra moa nareo eto Ambatondrazaka, tiako ianareo a, ary tiako ianareo a, tsy manavakavaka Andry Rajoelina tompoko tompoko. Ekena sa tsy ekena? Dia jerevo tsara, tonga teto aminareo aho, tena io kabary dia misy vehivavy zay, Monsieur le Président, misy zavatra mbola mampijaly anay. Inona hoa no mampijaly anao? Zay hozy izy majejojejo an! Nefa rehefa mandeha ao avarabaratra ao, ny manainga zipo zay mandeha amin'le pont. Fa ahoana? Misy pont amin'ny manainga zipo. Ny vitaintsika na ataontsika ary vita ihany koa ny pont amin'ny manainga zipo tompokolahy tompokolahy. Ekena sa tsy ekena? Vita sa tsy vita? Ny ataontsika hoe pont Fiarina izy. Bye bye a, manainga zipo a, afaka manao talon nareo a, tsy manainga zipo tsony a, mandeha amzany ao am-po manainga zipo zany. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety e? Zao no lazaiko anareo a, be dia be ny filoham-pirenena, ka zao, ity Madagasikara ity a, mila filoham-pirenena akaiky ny vahoaka, mitsinjo vahoaka, tia tanindrazana ary masahy manao fanamby hampandroso an'i Madagasikara. Marina sa tsy marina? Mila olona atokisana mitondra azy, hitondra ny firenena. Marina sa tsy marina? Izao no lazaiko anareo, maromaro ny kandida, ny sasany manao, sasany tsy manao, fa tsika kosa rehefa hoe Ty ligne de départ ary voamarika pré-parte, tsy maintsy tonga any amin'ny ligne d'arrivée ary tsy maintsy mandresy isika rehetra tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Zao no lazaiko anareo, zay no teneniko hoe ilaina filoham-pirenena akaiky vahoaka sy tia ny vahoaka ary indrindra ny mitantana ny firenena izany tsy maintsy olona atokisanao, marina sa tsy marina? Olona nananao fitokisana hoe Tena mpandroso marina, marina sa tsy marina? Jerevo tsara, marina fa vita ny RN 44 fa enao ve hanaiky, henoy tsara, hoe firenena izany an ohatran'ny avion mila pilote, firenena izany an ohatran'ny tomobile mila chauffeur, dia enao ve hanaiky hoe. Olona mbola tsy nahazo permis, mbola tsy nitantana, mbola tsy manana expérience no andeha hitondra anao ho eto mandra-pahatonga any Antananarivo. Mbola tsy nahazo permis. Ekenao ve izany? Ekenao ve izany? Tsy ekenareo, mazava ho azy. Ekenareo indray ve hoe olona tsy mahavita laval fa hiainga rivo ianao amin'ny 12 alina? Dia hoe tonga eo Moramanga dia hatory aloha za dia tsy mahavita laval no mbola hitondra anao, ekenareo ve hoe olona tsy matanjaka mbola hitondra anao? Efa fantatr'i Ramatoa, ekenao ve hoe olona tia anao, olona efa za-draharaha, olona efa manana expérience sady tanora amin'ny mahavita azy, mahavita mampandroso anao, mitondra, mbola hitondra, mbola hitondra ny firenena. Ekenao sa tsy ekenao? Raha ekentsika, manisa telo dia atsangantsika daholo ny tanantsika, isa, roa, telo! Zay no teneniko anareo, za rehefa tsia dia tena tsia. Ary ity Ambatondrazaka ity ataontsika miova tanteraka ny tantarany any Ambatondrazaka. Betsaka ny asa efa vitantsika fa mbola betsaka ihany koa ny mbola ho atao. Ekena sa tsy ekena? Hitanareo ireo artiste ireo an, ireo namako ireo an, ny antony nisafidianako an'ireo an, ankoatra ny hoe miray fo amiko, iny ra. Fa ny hiran'ireo misy tantarany daholo amin'ny zavatra iainako. Hitanareo an, misy artiste anankiray eo hoe tsy misy hiakakaloko anao zany raha mbola eto ambonin'ny tany. Hainareo izay mihira an'iny? Andraso aloha ataoko ny feony dia hitanareo tohizanareo raha mahay iray. Ohatr'izao ilay feony. Avadzi badzi badzi ko. Avadzi badzi badzi ko. Madagasikara ia? Jusqu'à numéro firy? Numéro firy? Iza ihany no tianao? Iza ny hampandroso anao? Iza? Ao amin'ny Rita César iny. Ao Rita César alefaso. Maromaro candidat fa numéro 3 Bokogosy. Bokosy Bokosy! Bokosy Bokosy! Yeah! Mila olona manana very lavitra, manana vina goavana hitondra ity firenena ity. Marina sa tsy marina? Jerenareo a, za zay zavatra nataoko rehetrarehetra dia tena hoe zavatra goavana sy lehibe. Ao Antananarivo ao aho, tena hoy izy za hoe kely loatra ilay stade tao dia namboarintsika ngeza be ny stade ny Barea, izay anisan'ny stade lehibe indrindra aty amin'ny Océan Indian. Dia jereo tsara, ny lalana zao a mankao Antananarivo mandra-pahatonga ao Toamasina, adiny 12 amin'izao tsika miteny izao vao tonga. Antananarivo sy Toamasina. Efa tamin'ny fanjanahantany no natao izany lalana izany. Fa hoy izy za hoe mila mba manana autoroute aho ity Madagasikara ity. Ekenareo ve izany sa tsy ekenareo? Dia jereo fa lasa jaloux be zao ny hafa amin'ny Ambatondrazaka. Satria hoy izy za hoe hanamboatra autoroute tsika. Efa manomboka izany autoroute izany an. Fa izany autoroute izany an, miainga ao Antananarivo. Mandra-pahatonga ao Toamasina, rehefa vita io, adiny roa sasany dia vita izany, mandeha tsy manao adiny 12 intsony fa adiny roa sasany Antananarivo sy Toamasina. Tsara sa tsy tsara? Fa zao, zao ny zavatra misy, ty misy ray aman-dreny be mihitsy. Eh, samy mipetraha anio seza kely ao aloha nefa. Hitanareo président nareo tian'ny olona olona efa lehibe na ny tanora na ny vehivavy na ny lehilahy tia ny président daholo, marina sa tsy marina? Ze alehako rehetrarehetra tena tso-drano zany, tso-drano zava-mahery e! Na tso-dranon'ny ray aman-dreny na tso-dranon'ny vahoaka fa indrindra androany aho tsapako fa tonga ny vahoakan'Ambatondrazaka miara-mandresy amiko aho ary mitso-drano amiko. Ekena sa tsy ekena? Dia zao, hitanareo le autoroute teo? Hainareo hoe mandalo aiza ndray izy io? Mandalo ao Antananarivo aho, dia tonga ao Andaingo aho, dia eo ianao hoe hanohy an'i Toamasina sa hiverina aty? Vao maika vetivety aho rehefa vita ny autoroute maka aty Ambatondrazaka tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Raha mbola fotodrafitrasa tsy nisy nanao betsaka noho izao. Efa miova, tsy miteny aho hoe lafatra, tsy zavatra lafatra izany, misy foana ny zavatra lesoka. Fa afaka miteny kosa hoe raha mbola samy filoham-pirenena tsy nisy nanao fotodrafitrasa ohatrantsika, fa indrindra indrindra raha mbola samy filoham-pirenena mbola tsy nisy nanao fotodrafitrasa betsaka indrindra ohatran'izao aho teto Alaotra Mangoro sy teto Ambatondrazaka Tompokolahy. Marina sa tsy marina? Tohizana sa tsy tohizana? Tsika tsy ohatran'ny anjely mainty ao Antananarivo hoe mijoro foana. Fa président nareo mihetsiketsika sady mandeha rehareha dia mandrindra mafy be tsika tsy maintsy ampandrosoantsika Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Jerenareo anie vitatsika ihany koa zavatra nampijaly teto ny pont café. Vitatsika ihany koa zany pont café zany, marina sa tsy marina? Fa zao mbola misy zavatra anankiray tiako tanterahana miaraka aminareo. Zao mantsy an, ny mandat-ko manaraka, henoy tsara an. Vitantsika ny fotodrafitrasa be dia be, fa ny mandat manaraka hanakaikikaiky bebe kokoa anareo vahoaka eto Ambatondrazaka. Hanasoa bebe kokoa anareo aho, hitsara bebe kokoa anareo aho. Mety sa tsy mety? Noho izany aho, misy aho tetibola manokana atokako hanampiana ny fikambanam-behivavy rehetrarehetra aty Alaotra Mangoro. Ekena sa tsy ekena? Io miaraka amin'ny madamako no manao an'io. Nareo fikambanam-behivavy ze manana tetikasa, ze manana vina rehetrarehetra dia hanampy anareo zay araka ny anareo. Ekena sa tsy ekena? Ianareo vehivavy ihany koa, vehivavy manano-tena. Vehivavy mila ampiana mila tosika hanampy anareo aho ary hanakaiky anareo bebe kokoa aho. Ekena sa tsy ekena? Ianareo tanora tsy an'asa, efa nanomboka isika teo aho nametraka ny usine fanodinana voatabia. Efa nataontsika izany fa mbola ataontsika avo zato heny izany hametraka unité industrie atao eto. Ambatondrazaka hanampiana ny tanora mba hiteraka asa ho an'ny tanora tsy an'asa eto ambanivohitra Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Amena formation ihany koa ny rehetra na manana diplôme na tsy manana diplôme dia omena formation daholo ianareo. Mety sa tsy mety? Amin'izay mba ny olom-pirenena anankiray dia mba ilaina eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny tokantrano. Eo anivon'ny faritra, eo anivon'ny distrikta mba olona ho vanona ary indrindra olona mba handray anjara amin'ny fampandrosoana ny vahoaka rehetrarehetra sy ny tanora rehetrarehetra eto Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia izao fa misy tanjona anankiray tena tiako apetraka miaraka aminareo. Izao an, zavatra nampalahelo anah dia ity. Isika isan-taona isan-taona dia manao subvention vola be no hanampiana ny Jirama nefa ny jiro mbola tapatapaka, marina sa tsy marina? Dia jerevo kely anie, nefa ny olona manana ny jiron'ny Jirama dia 50%, 15% fotsiny. Marina sa tsy marina? Mbola be dia be ny olona tsy manana jiron'ny Jirama ao an-trano. Marina sa tsy marina? Eto Ambatondrazaka nareo eto amin'ity stade ity izao, mba atsangano kely anie ny tanana izay tsy manana jiro ny jirama any an-tranony e! Atsangano ny tanana, hitanareo mbola betsaka tsy manana jiro ny jirama nareo izany. Io ramatoa be manao satroka io, io ray aman-dreny io, io, io manao satroka, mba ampiakaro aty, io, ampiakaro aty izy. Ary ianao manao satroka rose-rose koa manana jiro sa tsy manana? Avia koa miakatra aty ary. A! Ianao koa tsy manana. Ianao koa ary. Ianao ampiakaro, ampiakaro. Ary iza koa tsy manana. Ianao koa tsy manana. Izy ampiakaro aty. Le, le ramatoa io ba. Ianao. Le ramatoa manao satroka eto. Izy. Le izy, le manao satroka fotsifotsy. Le manao satroka fotsifotsy ba. Ah, de makely. Makely ary. Ianao koa tsy manana ve? Avia, dia aza mifanosika aloha fa alaiko tsirairay. Alaiko tsirairay. Ao, miakatra tsimoramora. Hop, hop, ao Joel. Hop. Ao, zakako soamantsara. Ianao koa, avia. Ao, avia, avereno maratra. Ao. Iza koa mbola tsy manana? Iza? Ianao koa. Ao moramora fa jereo kely. Ao. Ampali. Dia tsy mifanosy. Ato iray, ato roa, ato amin'ny ato. Ato. Ianao koa tena tsy manana ve? Sérieux ve? Avia aza. Ao, aoka aloha, ao jereo. Ah, zay. Andraso hoe ato koa hijery ao aza tsara io. Andraso aloha, andraso aloha, azafady a. Ito azafady kely amin'ny tohatra ery. Eto. Dia le ramatoa, le le rangahy manao satroka. Dia le manao kasikety menamena. Ianao, ia akato. Ao. Ia dia ito koa, ampiakaro. Eh, anankitelo izy teo an. Telo, jereo kely ary. Ito ampiakaro eto. Aza mifanosika. Dia le mitaiza kely io koa. Le mitaiza kely. Ao an. Zay. Ary ihany koa mbola misy tsy manana jiro. Zao, moramora, ianao avy eto io ampiakaro kely. Ny ramatoa io, moramora aloha, tsy hanaiky jereo ka. Zay, ito ramatoa ito koa. Zay, ito ramatoa ito koa. Ary iza ny any ambony any? Andraso hoe jereo mampilavitavitra. Aiza? Dia manao satroka rose rose misy maitsomaitso io. Izaho misy iny avy avy aty. Zay vao tonga any mankaty a. Zay. Zay vao tonga any. Manao satroka rose rose. Zay olona vao tonga any mankaty a. Tadidy zay vao tonga teo a. Misy anankiroa ao. Raha tsy vao tonga. Misy olona tsy manana jiro. Zay vao tonga ihany anie tokony miakatra. Zay vao tonga ihany fa zay tsy vao tonga dia. Aoka izy rehetra toroka aleo tao. Zay ihany. Zay. Manino? Misy inona? Misy courant ato. Ah. Ao jerevanareo kely fa misy courant mananina. Technicien. Technicien. Aza mikasikasika eo aloha vetivety a. Aza mikasika amin'ilay estrade amin'ilay vy a. Ianareo avia atsy atsy. Atsy sisiny atsy. Eo tsy tiana intsony le olona. Lasa aloha zareo reto. Dia isao kely anie. Tsy. Zay vao tonga ihany no mankaty eto a. Efa daholo. Mbola matombo ny seza ty ny voalohany voalohany teo. Mbola misy courant ve? Mbola misy courant ve Mbola misy courant ve? Tsisy. Tsisy. Zay tsisy trano zany. Izao an. Ao. Tandremo le courant an. Zao ary. Henoy tsara ny aloha henoy tsara. Andraso calme fotsiny. Ao ve Ambatondrazaka e? Zao an. Nareo eto Ambatondrazaka ve an vonona tena hanao défi miaraka amin'ny président Andry Rajoelina? Vonona sa tsy vonona? Zao an. Nareo ve no tena tia ny président? Aza mandao ny tananjeria ny président hoe. Zao ny ataontsika ary, zao ny ataontsika. Zao ny défi ataontsika, henoy tsara, henoy tsara. Mandra-pahafaty. Hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany zany e. Zao ary ny ataontsika. Henoy tsara. Raha be dia be ny fotodrafitrasa natao nandritra an'izay fitondrana izay, heno e. Dia zao ah, ianareo izay mampiasa jiro pétrole, heno e. Izay mampiasa labozia, heno e. Rehefa hanao défi amiko nareo, tamin'ny farany teo mbola tsy niasa aho. Efa nomenareo 50%, eny sa tsy eny? Amin'ny fifidianana amin'ny 16 novembre, eny hoe? Rehefa laninareo premier tour aho fantatro fa vitanareo, vitanareo sa tsy vita? Atsangano tananareo raha vitanareo zany. Vitanareo zay a, vitanareo a. Dia ny tokantrano rehetrarehetra. Izay mampiasa jiro labozia, izay mampiasa jiro pétrole dia omeko kit solaire miaraka amin'ny jiro anankiroa dia tsy hampiasa labozia intsony nareo rehetrarehetra. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Amin'izay président Andry Rajoelina irery ihany no hitondra ny hazavana ho an'ny vahoaka eto Ambatondrazaka fa hanazava ihany koa an'i Madagasikara iray manontolo. Ekena sa tsy ekena? Tianareo hita le jiro? Leo kelikely le jiro i Adriana, leo kelikely le jiro. Andraso calme fotsiny ianao. Zao a, le jiro omeko anareo a. Ohatran'ny président ihany, sady tsara ivelany, tsara fanahy, sady maharitra ny tenany. Mety sa tsy mety? Ohatran'ny fika ambony kely any ilay izy. Tsara sa tsy tsara? Tianareo hita ny ao anatiny? Ao ary, jerevantsika. Ity ao no soratra eto dia hoe hazavana ho anao jiro azo avy amin'ny masoandro. Ary indrindra indrindra afaka chargena téléphone io. Ho anareo zany raha tsy manana courant dia chargena téléphone. Mety sa tsy mety? Dia jereo tsara satria ny fitiavako anareo lehibe. Dia le jiro lehibe noho ny foko satria tena ngeza be le jiro omena anareo ohatran'ity. Ohatran'ny fitiavako anareo ihany, mety sa tsy mety? Dia ty jiro ty afaka reglena ny hazavana. Zany hoe rehefa mahazo sakafo ianao na harivariva iny dia afaka atao mazavazava. Rehefa alohan'ny hatory dia afaka atao somary maimaizina. Andraso aloha. Ao dia zao jereo tsara ny hazavana. Manisy nareo hoe ray dia ataoko mazava, roa dia ataoko maizimaizina, telo dia atao somary mitsilopilopy ekena. Jerevanareo eo manisa. Mazava sa tsy mazava? Alefaso ihany. Le maizimaizina ao amin'ny farany alohan'ny hatory dia ohatr'izay. Tsara sa tsy tsara? Ity misy croche ty. Dia hitanareo le croche ao an-trano. Afaka ahantonareo ohatr'izao. Afaka ahanto ohatran'izao afaka ahanto. Afaka ahanto ity dia zao. Ny anankiray indray mbola misy jiro kelikely. Dia raha sendra mody hariva ianareo dia afaka ataonareo ao anatin'ny kitapo ty, ao anatin'ny poketra. Dia afaka hoentinareo mody hariva amin'izay tsy maizina mody alina any an-trano. Tsy manisaka fotaka. Tsara sa tsy tsara? Mety sa tsy mety? Dia izao ary, rehefa lany an, défi ny ataoko anareo an, lany premier tour an, dia zaraiko jiro daholo an, ny tokantrano rehetra rehetra tsy manana jiro an, eto Ambatondrazaka, zay ny défi ataoko anareo. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia izao. Laninareo rehefa manao jiro an, dia eo amin'ny 30, 20 eo isam-bolana, zay ne izy? Dia ny vidina akoho ny 20 koa ny vidin'ny akoho, zay. Dia zao, le vola hividanana pétrole, tsy hividananareo pétrole intsony, satria rehefa lany président dia manao arrosage nareo tsy indray mandeha, fa isam-bolana nareo zany an, tsy mividy pétrole fa mamono akoho an, isaky ny lany faran'ny volana arrosage avy aty amin'ny président. Ekena sa tsy ekena? Amin'ny hariva nareo mahatsiaro hoe ty le fahazavana tany amin'ny président, isam-bolana nareo an, mamono akoho an, hoe ty le akoho avy any amin'ny président. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Atsangano ny tanan'izay mbola te hahazo jiro ary eto Ambatonizaka. Matoky anareo aho amin'ny 16 novembre, ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia izao ary, ry zareo reto aloha. Ao ary, ataovy eto ilay jiro aloha zareo fa mizara tsara eto. Ataovy eto aloha ilay jiro zareo. Ankehitriny malakilaky eto amin'ny président nareo. Dia ao an, mijanona eo an. Dia aleo micro kely aloha ty madame ty. Misy anankiray aminareo miteny rehefa avy eo an. Ty aloha ianao zany tsy mampiasa jiro intsony an. Dia manomboka amin'ny faran'ny volana ianao mamono akoho isam-bolana. Sao dia betsaka président fa mino za fa premier tour dia vita. Tsy misy deuxième tour ianao fa tonga dia efa. Matsika anareo aho dia tsy ty ihany koa ny anao an. Ny antony aloha mety kely dia ilay nanolo lasa mety kely ry zareo. Zay le mahazo aloha eto, le mahazo eto. Le tsy mahazo aoriana. Tsy bebe tsy zay bebetsa ny vola. Nanomboka tsy be ihany mahazo Zao ary, ry zareo reo an, no solontenan'ny Ambatondrazaka androany. Fa zao, nareo rehetra rehetra matoky anareo aho amin'ny 16 novembre. Ekena sa tsy ekena? Fanahy ny ataontsika, ze zavatra teneniko tsy maintsy tanterahako. Ekena sa tsy ekena? Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia rehefa mety ary dia zao, hitanareo aho. Reo artiste namako reo zao ry nareo reo isam-bolana tsy manao jiro pétrole intsony zay fa tonga ny hazavana any an-tranonareo noho ny fitiavako ny vahoaka eny Ambato nareo ny anaovako an'izay défi zay fa tsy maintsy ho tonga isaky ny tokantrano aho eto Ambatondrazaka ny jiro rehetra rehetra vao vita ny fifidianana ekena sa tsy ekena zay amena lalana nareo ao amena lalana aleo nareo mivoaka. Dia izao, izao ny ataontsika, n'iza n'iza manenjika anà, za be dia be ny manenjika, ny mpanao politika, rehefa vita ny fifidianana amin'io, rehefa tapitra le mety koa aza matahotra, tsy maintsy tondrako nareo, tianareo hitondrana ve nareo sa tsy tianareo? Te hahazo ve nareo sa tsy te hahazo? Atsangano ny tanana izay te hahazo, zay teneniko hoe tsy maintsy anaterako nareo. Na na vidinareo na tsy vidinareo manantena fa zao rehefa premier tour. Dia nareo no ataoko voalohany indrindra mahazo a ny eto Ambatonazaka tonga dia anatenako a vita nareo zany vita sa tsy vita? Vita sa tsy vita? Ah vita zao ary a ao a asiantsika mozika kely aloha satria tsy maintsy manao arosage tsika dia zao rehefa manao arosage tsika dia zao henoy tsara zay no tokony aleha fa tsy tena hitrehina be mihitsy zao a. Rehefa tonga izay fandresena izay dia tsarovy tsara fa za nitondra ny hazavana isaky ny tokantrano ary vitako izany. Vitako izany. Dia rehefa manao arosage tsika, ao ataontsika ny antsasaky ny camping Algerie iny, tonga dia arosage be miaraka amin'ny vahoakan'i Ambatondrazaka, alefaso Jerry Marcos. Yes! Zao an! Mazava ny tenin'ny président teo an! Amin'ny volana janoary, vita fifidianana, anateran'ny jiro, mpanao solaire ohatran'ireny daholo isika eto Ambatondrazaka aty. Ataovy ambony ambaravoravo izany e! Atsangantana izay mba te hahazo jiro eo! Ok, dikan'izay efa mahazo mifalifaly dieny izao tsika, Select DJ miaraka amin'ny mpanakanto namana rehetra ambonin'ny tanantsika ty, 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 ty. Izay tsy manangan-tanana malahelo. Misaotra ny artista namana, tena fifankatiavana ataonay miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Hitantsika ireny artista be dia be ireny an, mahafinaritra. Sambatra velona. Fianakaviana anankiray reo artiste reo miray fo am président ary ohatran'ny vahoakan' Ambatondrazaka ihany koa miray fo sady tia ny président marina sa tsy marina? Ity Ambatondrazaka ity hatramizay hatramizay mitoka-monina marina sa tsy marina? Adino foana ianareo hatramizay marina sa tsy marina? Jerevo tsara. Jereo fotsiny anie izao kianja manara-penitra izao. Raha mba manana kianja manara-penitra ny faritra hafa, renivohim-paritany, tsy maintsy nanamboarana ary mahafinaritra anà satria velirano ny tompom-bahoakan'Ambatondrazaka ary mendrika an'izao fotodrafitrasa goavana sy lehibe izao ny vahoakan'Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Jereo tsara, ny zanakitsika raha ohatra ka efa afaka bac, Dia tsy maintsy aho mankany Toamasina na mankany Antananarivo mianatra marina sa tsy marina? Dia rehefa be dia be ny ankizy mba te hoe mangataka ianareo ny ray aman-drenin'ny mpianatra hoe sahirana izahay mampiana-janaka any Antananarivo, mbola mitady trano any, mbola mivarotra tanimbary izay vao afaka manohy fianarana ny zanakay. Marina sa tsy marina? Zao tsika miteny zao. Dia nametrahantsika fanamby satria hanamboarana université efa mitsangana ao an, université misy amphithéâtre ngeza be an, amin'izay ny zanak'Alaotra Mangoro an, zanak'Ambatondrazaka tsy mankany amin'ny faritra, tsy mankany Antananarivo intsony an, fa eto Ambatondrazaka ihany an no noho ny fianarana satria izany no zavatra ilaina hampandrosoana an'Ambatondrazaka tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Jerevo tsara, ankoatran'izay, rehefa marary tsika mitsidika ny hopitaly tato an, fa natao bloc opératoire fa niditra tao an, tsy nijanona kely minitra dia nivoaka. Dia tena nalahelo ny foko hoe. Zao ve tato amin'ny hopitaly tato Ambatondrazaka, zao ve no ara-misy marary na didiana, dia io ve ny bloc opératoire andidiana ny mponina eto Ambatondrazaka? Tena mampalahelo anah nareo marina sa tsy marina? Dia jerevo tsara, zay ny antony tenenako hoe nanamboarana ianareo mba tsy hijaly tsony amin'ny resaka maternité, amin'ny resaka bloc opératoire. Dia nanamboarana hopitaly ngeza be manara-penitra Ambatondrazaka amin'izay a! Zany ny mendrika fampandrosoana tsy ho atao eto Ambatondrazaka tompoko. Ekena sa tsy ekena? Satria ny zavatra mbola lazaiko aminareo, rehefa marary tsika ka hoe mila fitiliana, misy aretina tsy hita maso, misy aretina tsy hita amin'ny radio, dia hoy aho hoe, Tsy mety fa tena rehefa manome aho dia manome azy sy manontolo aho ary tena atao mandroso Ambatondrazaka dia zao ny surprise ny manana scanner zao aho. dia ny renivohim-paritany ihany, izany hoe ao Toamasina, ao Antananarivo, any Diego, any Tuléar, any Tamatave, any Mahajanga, izay manaraka anay. Fa noho ny fitiavako an'i Ambatondrazaka manokana dia efa commandiko scanner ianareo, efa tonga ao ny scanner, ny hôpital mbola tsy vita, ny scanner efa tonga dia miaraka ny vava. Asiako lakolaka mampera! Satria fa tsy ekena. Zay teneniko anareo hoe tsy misy mahasoa an'i Président Rajoelina izany raha miasa tsy ny fitiavana anareo. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Raha ny asa vita teto no tanisaina na hariva ary ny andro tsy ho vita satria mila averina ihany koa ny fandriampahalemana. Zay ny antony anaovantsika biraon'ny polisy goavana be. Efa vita efa notokanana. Birao ny paositra, ny birao a tsy haiko tsony e. Tsy voatanisa tsony satria be loatra ny zavatra natao teto. Marina sa tsy marina? Jerenareo ny hopitaly izany a. 2019 nitondrako ny firenena mandra-pahatonga ny 2023 hopitaly 18. Loha nataon'ny mpitondra nifandimby teto Madagasikara. 18. Fa za tao anatin'ny dimy taona, hopitaly 30 no nataoko ary anisan'izany nananganana ianareo eto Ambatondrazaka. Ekena sa tsy ekena? Ny asa tsy vitan'ny mpitantana sy ny mpitondra tao anatin'ny 60 taona nataontsika double-tsika tao anatin'ny dimy taona ary izany tena aminareo fa amin'ny 5 taona manaraka tena ho lohany ary tena handroso ity Madagasikara ity ary indrindra ianareo eto Ambatondrazaka tena handroso miaraka amin'ny président Rajoelina. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Te hitodika manokana amin'ny mpamboly aho eto. Satria Alaotra Mangoro dia anisan'ny sompitry Madagasikara. Marina sa tsy marina? Nanao ezaka isika nanao an'ireny tohodratohadrano ireny manondraka tanimbary ao anatin'ny Mehiry izany. Nanao an'ny PC 23 ireny tsika. Fa zao, efa nanampy tsika ny resaka zezika, ny resaka semence. Nenareo karatany io tsara ary. Dia izao, izao ny zavatra nataontsika. Hoy izaho hoe, amin'ny mandat-ko manaraka, izany hoe afaka volana vitsivitsy, hitodika bebe kokoa amin'ny tantsaha mpamokatra. Hampiakatra, hampiakatra ny fari-piainan'ny tantsaha. Hanampy avo zato heny ny tantsaha. Dia io tsara. Ny olona mety mbola mampanantena fa ny anah efa zavatra manatanteraka. Efa nahita famatsiam-bola tamin'ny Banque Mondiale, 250 millions de dollars, vola izany an, raha fois quatre izany dia milliards de dollars. Dia io vola io an, entina hanampiana ny tantsaha amin'ny resaka zezika, amin'ny resaka teknolojia vaovao, amin'ny resaka semence, ary anisan'ny azo betsaka indrindra amin'izany an, ny faritra eto Alaotra Mangoro, izany hoe hitombo ny voka-bary eto Alaotra Mangoro tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Ny tany dia amin'ny Malagasy, marina sa tsy marina? Izay ny antony anaovako bebe kokoa, 2 millions ny karatany ho zaraina amin'ny Malagasy, ary anisan'ny hahazo betsaka amin'izany nareo. Ekena sa tsy ekena? Ahoana? En passage? Aiza? Passage madiso fafana zay. Ao fa atao laharam-pahamehana izay. Ary hahazo karatany daholo ianareo ao. Ekena sa tsy ekena? Zao izy an, ny fandalovako teto Ambatondrazaka dia nanamarika ny foko ary tsy ho afaka ao an-tsaiko izao fitiavana nasehonareo izao. Izay ny isaorako anareo fikambanam-behivavy, anareo olom-pirenena tsirairay avy tonga nanotrona an'izao fampielezan-kevitra izao fa mila mifidy daholo tsika amin'ny faha-16 ny volana novambra. Hanova ny tantaran'i Madagasikara ary hanova ny tantaran'i Alaotra Mangoro. Ekena sa tsy ekena? Mangataka aminao aho, ampio aho mba hahafahako manampy bebe kokoa anao. Ampio aho mba hahafahako manampy bebe kokoa an'i Alaotra Mangoro. Ampio aho mba tena hahafahako manova tanteraka an'ity Ambatondrazaka ity. Ekena sa tsy ekena? Hifandray tanana isika ary indrindra indrindra hifanome tanana. Madagasikara tsy maintsy mandroso a, isika rehetra rehetra tsy maintsy mandresy a, alefaso ny hira faneva. Ao a!